Collège privé Tsiny tsara rivotra Belbaka manolotra ho anao. Miarabantsika rehetra ny tokantrano any tompoko lasy tompoko vavy amin'izao fotoan'ny fampalalam-baovao amin'ity andron'ny zoma fa 5 ny volana May taona 2020 sy 2020 izao. Manasantsika rehetra ihany koa anaraka ny antsipirim-baovao hatramin'ny farany fa alohan'ny tena idirantsika ao anatin'izay votoatim-baovao izay ao arahantsika roa ireo lohateny-baovao. Napetraka amin'ny hôpitaly CHU Mavoky Atsimo ny sampana vonjy-taitra, sampandrara misana ny ativava sy ny nify ary ny tranopatina ny morgue. Tiany an-toerana ny misy sy ny fahasalamam-bahoaka ny maraina teo nitokana izany rehetra izany. Eo amin'ny tontolo ny fahasalamana kosa, lay misy odomoka miisa 30 tapitrisa no aparitaka manerana nosy amin'ny taona ity iadina amin'ny aretina tazomoka. Nanambara ny misy sy ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny androm-panjakana fa manana andraikitra amin'ny raharam-pirenena ny mpanao gazety, indrindra fa amin'ny vaovao izay ompitany amin'ny fijery azy rehetra. Manomboka ny fanapana ireo hazo lehibe eny amin'ny lalana rehetra eto ataptanana ny Mahajanga izay atao ny mpamonjy voina avy eo amin'ny commune. Ireo no santionam-baovao arahantsika amin'ity anio ity. Ny tontolon'ny fahasalamana avy hatrany no entsika misantatra ny vaovao amin'ity androany ity. Nahazo ny sampandrara vonjy-taitra na ny urgence, eo ihany koa ny sampandrara mikasika ny nify sy ny adivava ary ny sampandrara ho an'ny fiandrasana faty na ny morgue eny amin'ny hôpitaly manara-penitra izay antsoina hoe CHU Mavoky Atsimo. Tonga teny an-toerana ny ministry ny fahasalamana anisany nanolotra ireto efitrano fampiasa ireto mba hamalina ny etaetam-bahoaka eto ataptanana ny Mahajanga. Teny an-toerana Aldo Rakotoarlala. Napetraka ao amin'ny hôpitaly CHU Mavoky Atsimo ny sampandrara misana ny vonjy-taitra na ny urgence, sampandrara misana ny nify sy ny ativava ary ny tranopatina ny morgue. Tonga teto Mahajanga nitokana izany rehetra izany ny ministry ny fahasalamam-bahoaka ny maraina ny zoma fa 20 ny volana May. Dia izao indray dia tonga ato amin'ity hôpitaly ity, ity moa zany le Mavoky Atsimo izay amboarina tsikelikely foana. Dia hitanareo teo fa misy accueil triage urgence izay tsy mena amita amin'ny hôpitaly any Andafy mihitsy, tsara dia tsara, raitra dia raitra. Dia hitanareo koa fa ny zavatra tena goavana zany vaovao zany zao dia manomboka miditra amin'ny hoe spécialisation zany ny mpianatra avy amin'ny OSTM Marie, le mpianatra le voaka dokotera dentiste zany lasa manao spécialisation izao dia misy toerana fanofanana ho an'ny zareo zany eto amin'ity hôpitaly ity, ary tsy hitany hoe fanofanana fa tonga dia misy fitsaboana avy hatrany. Zany midika fa tsy ho ela koa zany tsika dia hisy spécialiste zany hoe fa spécialiste zareo voaka ary fa mety hisy professeur andray andro any voaka eto, hisy chef de clinique voaka amin'izany toerana fampianarana momba nify sy ny ativava izany. Midika izany fa memandroso foana ny asa ary mitombo foana le fitaovana eny anivon'ny hôpitaly tahaka an'itony. Ho an'ny sampandrara misana ny vonjy-taitra manokana, misy ny fampitaovana avy amin'ny ministera ka iroso avy hatrany amin'ny fametrahana ireo fitaovana ireo ny tompon'andraikitra ato amin'ny hôpitaly. Bon, io zany no le nitokanana andriamatoa ministra zany dia le toerana antsoina hoe accueil triage urgence. Zany hoe eo zany ny hoe zay olona mandeha tonga hoe ho avy aty amin'ny hôpitaly ataoko hoe ho avy satria mbola tsy manomboka zao le izy aloha zany ny asa aman-draharaha azy atao eo zany aloha zany dia hoe ampahafantatra ny olona hoe atsy ianao tsara mandeha na hoe mety hoe hiditra hôpitaly avy hatrany ianao na ohatra hoe mety andehanao consultation raha ohatra ka hoe le aretina le olona iverina fa hoe mety hoe vonjy-taitra zany dia eo zany no raisina zany. Io zany dia natao hoe resaka
resaka hoe service d'urgence dia misy hoe soins intensifs ohatrany hoe réanimation zany a tovy any amin'ny hôpital Nandrova zany hôpital Zafisaona Gabriel zany hoe mbola misy fandaminana tokony maromaro zany no mbola tokony atao zany a andrindrana na dia hoe misy ara le fitaovana zay tonga zany a izy ireo zany a mila anaovana hoe installation dia mila anaovana kely hoe satria vao tonga koa manko zany izy dia tsy maintsy anaovana hoe recensement zany hoe inavy moa zany izy reto hoe dia iza zany no nampiasa anatin'le iza zany hoe hiaplaza ihany zany izahay rehefa hoe io fa efa tena efa miasa sy mandray olona zany izahay satria hoana le mpiasa rehefa voatendry hoe andeha hiasa eo zany rehefa avy eo dia le fandrindrana satria misy ny dokotera misy ny mpitsabo mpanampo ohatra hoe infirmier sy sage femme misy infirmière anesthésiste zany sy mpanao kely ny réanimation ihany koa zany efa spécialisé zareo zany a dia misy koa ny antsoina hoe brancardier zany le mitondra an'le marary sy manampy an'le marary zany a ary misy amin'ireo brancardier no volavolaina zany tena no mpamily an'le ambulance mifameno tanteraka amin'ny asa izay atao eny amin'ny CHU Mpiezakandrova ny asa rehetra atao amin'ny CHU Mavoky Atsimo. Izay mikasika ny hôpitaly manara-penitra na ny CHU Mavoky Atsimo eto Tapitanana ny Mahajanga dia efa afaka ampiasaina avy hatrany ireny sampandra-pahasalamana ireny. Fa idirantsika kosa ny tontolon'ny asa fanaovan-gazety raha ny voalaza ny ministry ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny androm-panjakana dia tsy tokony atao fitaovana politika ny mpanao gazety, afaka mifandamina ihany ny mpanao politika rehefa aveo fa ny mpanao gazety dia manatanteraka ny asa ny hatrany. Manoloana an'io dia nisy ny faneho-kevitra nataon'ny ministry ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny androm-panjakana amma tompon'andraikitry ny serasera azy eto Madagasikara. Horantsika ny fanampanazavana. Naneno Evin mikasika ny fampitambavaoan'ny mpanao gazety eto Madagasikara. Ny ministry ny serasera sy fifandraisana amin'ny androm-panjakana Andriamatoa Harry Roland Rahajasson nandritra ny fiaonany tamin'ny mpanao gazety teto Tapitanana ny Mahajanga omaly lakamisy fa 13 ny volana Mey taona 2024. Io hitantsika profo amin'io fa dia mitarika ny olona fotsiny any amin'ny fahankahalana le mpanao gazety sasatsasany manompo tsamba amin'ny fanompona an'le mpanao politika mpanakorotana zay manimba ny asa fanaova gazety zany tinga ho vita ihany na hoela na hoaingana ho vita foana ty dizadiza politika ty tsy maintsy vita ty tsy maintsy mijany ty na hoela na hoaingana fa le asa fanaovan-gazety heverina hoe mandramaty manaovana azy dia ahoana zany rehefa horinao amin'ity hanaovana azy ty amin'ity opaopa sy fanatitsirana olona ty amin'ity filazana zao atsangatsy amin'ny manorana hoe niala ho ny ministry serasery kitiary za zao mbola eto foana fa efa tsy asa fanaovan-gazety tsony le izy manao politika le mpanao gazety sasatsasa nefa tsy mahay politika. Asa masina ny asa fanaovan-gazety tsy tokony afangaro amin'ny resaka politika ary ny mpanao gazety no anisan'ny tompon'andraikitra amin'ny fiarovana ny fiandranam-pirenena raha ny voarakitra ao amin'ny lalàna mifehy ny tontolon'ny asa fanaovan-gazety eto Madagasikara. Anisan'ny tompon'andraikitra ihany koa ny mpanao gazety amin'ny filaminana eto Madagasikara izay tafiditra amin'ny asa sy zo fototra ho an'ny mpanao gazety izay rehetra izay. Izay no tontolon'ny asa fanaovan-gazety fa verenantsika indray ny tontolon'ny fahasalamana teto Tapitanana ny Mahajanga no nanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny androny na ny herinandrony nify sy ny ativavaka tonga teto Tapitanana ny Mahajanga ireo solon-tenam-panjakana sy ny ministry ny fahasalamana nanokatra tamin'ny fomba ofisialy izay androny na ny herinandrony nify sy ny ativava izay. Horantsika ny fanadiadina iarahantsika amin'ny sitraka Rarajatovo eo amin'ny sariny Aldo Rakotoarlala. Lay misy odomoka 13 tapitrisa no aparitaka manerana ny Madagasikara amin'ny taona 2024 ity ho fisorohana ny fiparitahany tazomoka eto amintsika. Io no anisan'ny fepetra no raisiny eo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka mandritra izao vanim-potoana ny tazomoka izao. Na izany azy anefa dia ilaina hatrany ny fandraisana anjara ny tsirairay mandritra ireo fotoana ireo ary hoentitra ihany koa ny eo anivon'ny ity ministera ity na amin'ny fampiasana ireo lay misy domoka amin'ny tsy tokony ho izy.
ny tazomoka moa zany dia fantatsika tsara fa zao zany mbola ao anatin'le ataontsika hoe saison ary mbola misy oraorana dia misy foana zany ny tazomoka amin'izao fotoana izao ary marina fa misy faritra vitsivitsy a zay ndrongatra dia ndrongatra ny tazomoka nefa ny a ny ministera ny fanjakana dia efa manana paikady manokana mihitsy mba hiatrehana an'izany ny ministera ozy izy zasy ny fanjakana fa tsika voaka koa dia nefa dia mampalahelo foana mahita an'le olona ampiasainy andovana fanaratona le filet le lay miaro odomoka ary ataony fefina zaridaina izy dia izy ny tompona andraikitra nefa rehefa misy maty raha fa misy manana dia dradradradraina aiza fanjakana za fanjakana fa ianao aloha fanjakana voalohany indrindra raisy ny andraikitra ao fanjakana efa manao ny rehetrarehetra amin'ity zany amin'ity taonyity dia layray amin'ny olona roa eto Madagasikara zany hoe tena mahazo dolo zany tokantrano tsirairay avy dia zany oka zany tsika samy mandrainy andraikiny a nareo mpanao gazety tsika manam-pahefana rehetra rehefa mahita an'ireny olona zay manaonao foany ireny dia tokony etitra dia etitra fa tena mampafeno era Madagasikara misy olona manao an'izany. Anisany nahitana fahafatesan'olona voan'ny tazomoka isika eto amin'ny afatripoeny fotoana vitsilasa izay aka manomboka izao dia andray fepetraka ihany koa ny eo anivon'ny fobe paritra andray fepetra manokana malona ny olona mampiasa ireny lay misy odomoka amin'ny tsy tokony ho izy ireny. Efa tafiditra amin'ny vanim-potoana mampirongatra ny tazomoka ny vanim-potoana iainantsika amin'izao fotoana izao ny profony zany dia efa misy ny olona maty teny amin'ny distrika ny Mahajanga faharoa matiny izay tazomoka izay nanapa-kevitra ny fitondram-panjakana malagasy ny anaparitaka ny lay misy odomoka manerana ny Madagasikara ary efa anatiny isitraka izany ihany koa asika ato amin'ny faritra Boeny sy ny faritany ny Mahajanga iray manontolo ny angatany Andriamatoa ministry ny fahasalamam-bahoaka moa dia tokony ampiasainy amin'ny antony nakana azy izay ilay misy odomoka izay fa efa natsitaka taminao teo ny mikasika ny herinandro ho an'ny nify sy ny ativava eto taptanana ny Mahajanga no nanokafana tamin'ny fomba ofisialy izay herinandro ny nify sy ny ativava izay anisany tonga nanatrika izany ihany koa ny ministry ny fahasalamam-bahoaka horatsika ny fanampanazavana. Sailo lalina ny fahasalamany nify sy ny ativava fitaratra ho an'ny fahasalamana io no teny filamatra noentina nanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny fankalazana ny herinandro ho an'ny fahasalamany ny nify sy ny ativava ho antsika eto Madagasikara. Nosafidina manokana i Mahajanga nanatanterahana ity etsika ity no izy anomanana sampam-pampianarana ho amin'izany aty amin'ny ranomasimbe indianina. Tonga nanatrika izany teto an-toerana ny ministry ny fahasalamam-bahoaka ny maraina teo ary nitondra fanampiana ho an'ny USTM. Mitondra fisaorana kosa ny avy eo anivon'ny université ny Mahajanga. Androany dia nisy fanolorana concerne ny fitaovana avy eo amin'ny fitondram-panjakana nga ministère ny santé zany misy fauteuil anankiroa sy zavatra maro be hafa natota ny sekoly zany mba hanasarana indrindra ny fampianarana ny fampifanana avy ho an'ireo mpianatra ho USTM ireo toko raha fitaovana tsy dia zarizary mety zarizary koa fampianarana fampifanana ka izany indrindra natonga ny fanolorana ireo fitaovana zao iraika direka tokoa mba ahafahan'ireo mpianatra zany miofana mianatra zany fitsaboana nify sy ativava zany Madagasikara. Ny hetsika atao eto Mahajanga zany dia misy fitsaboa nify maimaim-poana ao amin'ny institut de stomatologie Madagasikara manomboka Loanina sy miambiarambolo dia manaingy anareo zay rehetra indrindrandrindra reo sahiran-kirana satria raha mahafantatra fa lafolafo ny fitsaboana nify nefa zany mandrisy herinandro dia misy fitsaboana nify maimaim-poana ao amin'ny toeran'ny fitsaboana ao amin'ny toeram-pianarana eto Mahajanga. Raha ity sampandrara eto amin'ivon'ny université ny Mahajanga ity manokana dia efa maro ireo mpitsabo ny voaka tao ary ahitana karazam-piaviana maro ihany koa nandrato fianarana tao amin'ity USTM ity. Misokatra manomboka androany araka izany ny herinandro ny nify sy ny ativava manerana ny Madagasikara teto taptanana ny Mahajanga moa no nanokafana izany tamin'ny fomba ofisialy. Fa misy ihany koa ny filazana azo amin'izao fotoana izao dia ny filazana manjo. Amin'ny alahelo lehibe no ilazana atsika namana sy tapaka afa ny ava malalanay rasoa manafy Chine na Philippines na antsoina hoe Sina miasa ao amin'ny PMI mabibokely
dia nalain'iray nody any aminy ny androny lakamisy atokony tamin'ny 5 ora alina teo eo ny androny omaly izy io ka ity ny solon'ny fampandrenesana ho antsika rehetra izay tsy tratrantso ny razana moa dia andrasana ary iaretatory ao amin'ny tranony reniny eny amin'ny jeunesse sport eto Tapitanana ny Mahajanga dia alevina ihany koa eny Belobaka ny andro ny sabotsy fa 4 ny volana May taona 2024 ho avy izao amin'ny 2 ora tolakandro. Andriamanitra manakaripasoavana ny no amaly fitia atsika rehetra ary omba atsika rehetra hoy ny fianakaviana rehetra. Atoisantsika ny fotoana ny fampalalam-baovao fa efa anatin'ny manomana ny tanàna ny pompier eto Tapitanana ny Mahajanga amin'izao fotoana izao miroso amin'ny fanapahana ireo hazo izay everina fa manelingelina ny fifamoivoizana sy manelingelina ny manodidina amin'izao fotoana izao efa tafiditra amin'ny fanomanana ny fetim-pirenena izao etsika ataon'ny pompier eto Tapitanana ny Mahajanga izao. Horantsika ny fanampanazavana iaratsika amin'ny Aldo Rakotoarlala. Nanomboka ny alakamisy fa 7 ny volana May 2024 ny roso amin'ny fanapahana ny sampany hazo rehetra eny amoron-dalana ny mpamonjy voina avy amin'ny commune mba hanomezana endrika ny tanàna amin'izao fankalazana ny fetim-pirenena izao. Anaovana izany avokoa ireo hazo lehibe izay hita eny amoron'ny lalana rehetra. Zanay zany mba tsara fijery tanànatsika ty de manapaka zay zao ny hazo manomboka avy tany amin'ny borne nanomboanay azy de tonga eo amin'ny gendarmerie zahay amin'izao fotoana zao ka système anaovanay azy zany atao pôzina tunnel zany mba hanome endrika ny tanàna avy aty lavitra de efa matazana ny pôziny satria le hazo tsy hazo tapahantsika fa haingo ny tanàna le hazo amoron-dalana tsy hazo ratsanana tanteraka fa misy système zany ataonay mba hampisy endrika ny tanàna. Ka manapaka zay androany de mitatitra ny mpanary fako rapitso de mitoy ndray ny sabotsy zany mantonga aty amin'ny axe-ny boisa cré iny azo amin'ny lycée jusqu'à aty amin'ny Bonnet de mitoy koa iny latsinainy avy aty amin'ny Bonnet ndray de mandalo aty ivelana aty mahazo amin'ny jardin santatra jusqu'à aty amin'ny hôtel de ville. Io zany ezaka ataonay de miala an'izay koa zay manomboka aty amin'ny Marlaka aty Analakely de mahazo an'iny miakatra amin'ny hôtel de ville igny iezana koa le hazo fa bebe reny de atao zay mampamisy endrika anazy. Zay zany ny asa enjehan'ny mpamonjy voina ny commune amizao mba tsara kokoa zany ny endrika tanànatsika satria ho avy ny fety lehibe de ny 9 jona. Mandritra ny fanapahana hazo izay ataon'ny mpamonjy voina io entanina ny rehetra mba tsy andalo eo amin'ny manodidina ny toerana anaovan'ireo mpamonjy voina ny fanapahana hazo. Momba ny fanapahana hazo moa zany de tsika tsy maintsy mametraka ihany ny fepetra mba tsy hisoroantsika zany ny accident ho an'ny mpandeha tongotra. Efa atsangananay amin'ny sisiny lalana anankiray zany ny tomobily de aoka atsika zany mba hiampita any fa tsy mandalo amin'ny toerana zay tapahana satria na andavanandro na andro iny zany de tsy maintsy misy olona foana io lalana io kanefa ny asa tsy maintsy ho atao ka mba miangavy re tompoko raha mba misy zany fanapahana ataon'ny pompier de aoka atsika mba anaraka ny toromarika rehefa mitsivalana amin'ny lalana ny tomobile na mpandeha tongotra io na ny mpitondra fiara de mba hiampita mila nampita ary zany izy mandalo fa tsy amin'ny hazo tapahana sanatria mandalo eo izy na hoe lazainy fa mety malalaka kely fa mbola manapaka ny ambony mety tsy fantatro amin'ny filatsahan'ny hazo ary de mavoanao de manjary mitera-doza ho atsika zay zavatra zay. Hitoetra amin'ny herinandro avy io ty fanapahana hazo ity ary miaraka amin'izay ihany koa ny fanariana sy fanalana ireo hazo voatapaka eny amoron-dalana rehetra ataon'ny ekipa ny mpanary fako ao amin'ny commune. Hitoetra amin'ny herinandro avy io ty fanapahana hazo izay ataon'ny mpamonjy voina ity miaraka amin'izay ihany koa ny fanariana ny fako. Izay mikasika an'iny ho an'izay olon-tsotra maniry ny te hanapaka ny hazo eny manodidina reny dia afaka manao fangatahana eny amin'ny pompier eto Tapitanana ny Mahajanga. Fa manambahiny ny fotoanan'ny fampalalam-baovao amin'izao atoandro izao ary zareo anisan'ny tompon'andraikitra evonivony Oasis Dance eto Tapitanana ny Mahajanga izay efa fantatra ihany koa eo amin'ny tontolony izay dihy izay miaraba anareo tonga soa eto amin'ny fotoanan'ny fampalalam-baovao. Faly miarabanao tompoko de miaraba antsika rehetrarehetra any tokantrano izay manaraka ny fampalalam-baovao amin'izao atoandro izao.
ia mino somatoky izay fa misy ny vaovao tsara ho fantatra ho atolotra ho an'ny vahoaka fa indrindra am'izay tontolo ny di izay inona ary ny vaovao afaka azo arena amin'ny vahoaka amin'ity atoandro ity ia misy vaovao tokoa ny karakaranay fa alohan'izay moa tantely amam-bahona tokoa ny fiainana ka eto zay dia miara-miro amin'ny fianakaviana manome fankahirezana satria lasa olomanga ny tontolona dansy satria misy namantsika avy amin'ny Star Club nodimanjy tamalial ka izay no anambarako atsika programme tsotsotra alohan'ny ilazana ny tena programme anay dia mamangy isika mpandihy rehetrarehetra eto Majunga androany amin'ny valo ary amin'ny jeunesse sport ny foreta tory tompoko dia any zany isika rehetrarehetra mpandihy rehetrarehetra mamangy ny mademoiselle Sina satria lasa izy nodimandry tamalial zay zany tompoko ny vaovao hoe tantely amam-bahona koa ny fiainana ia ankoatr'izay inona ny azo ambara zay moa zany hoe miara fiaraha-mioro amin'ny fianakavianan'ny mademoiselle Sina fa ny azo ambara zany a misy événement anankiray zay tamin'ity herinandro ity hoe festival King of Keys zay nikarakarain'ny Oasis Dance manasa antsika rehetra ho avy amin'io festival io manomboka rapitso na sy androany misy soirée ao amin'ny Cotton Club dia rapitso misy soirée ary amin'ny Master Eli ery amin'ny hôtel ery Mavoky dia manasa antsika rehetrarehetra ho avy dia ny carnaval antsika ny lahady amin'ny 6 ora ny départ antsika eo amin'ny Cotis ny départ antsika amin'ny 6 ora maraina tsy diso ia inona zany mety hoendrikendrika sy ny zavatra ho hita ao anatin'izay toerana fampandihizana zay raha eo amin'ny tontolony izay dia izay le izy moa zany karazana hoe festival na kizomba zany hoe kizomba danse efa anisan'ny malaza taty aoriana le izy dia ny endrikendrika ho hita zany hoe wisy concours ao anatiny concours de danse zany hoe concours de sélection ny équipe ny Majunga zay hiatrika ny concours de Madagascar na kizomba na maresaka latino any Tamatavy zay azahoana loka goavana dia goavana ilay izy satria ny loka goavana amin'io billet d'avion tana La Réunion tana dia rehefa tonga any La Réunion dia misy concours kely anankiray zay concours lehibe moa zany fa tsy hoe kely ahafahana mivoatra bebe koa amin'ny sehatra international amin'ilay danse ia anisany misehatra amin'izay tontolony dia izay ihany koa ianao rehefa nandrombaka ny amboara maromaro manerana Madagasikara inona no azonao ambara mikasika zay etsika lehibe zao tanterahana zay anasana antsika rehetra zany vahoaka amin'ny Majunga entsika izy teo hoe solotena no tsongana amin'io hoe solotenan'ny Majunga andeha hiady any Tamatavy ny sélection ny Madagasikara ka nasana antsika rehetrarehetra mba ho tonga amin'ny concours lahady le izy le 27 manomboka amin'ny 3 le concours ao amin'ny gymnase couvert dia anasana antsika jiaby nampandihy anao na mbola tsy mandihy fa tia danse anotsina ny hoe reto ny solotenan'ny Majunga andeha hiady indray any Tamatavy ia izy ity moa fifaninanana no atao sady fanatanjahantena ihany koa ahoana zany no mety izy daholo zany no andrasany mety misafidianana sarangan'olona ve izy ity sa afaka tonga avokoa ny ireo olona manatrika afaka tonga daholo ny olona zay te hanatrika anohana ny ekipany anohana ny mpandihany ireo compétiteur moa zany ny tenako manokana moa zany avao amin'ny groupe Andaorandy avy any Tananarivo natsony monsieur Roberto ampanao stage ny kizomba sy urban kiz eto Majunga sy itsara amin'io fotoana io amin'io lahady io tsy mifidy sarangan'olona le izy fa afaka tonga daholy rehetrarehetra na mpandiha na tsy mpandihy na compétiteur na tsy compétiteur ao anatin'ilay seratra rehefa tianao zany le danse dia afaka tonga ianao ia fa ny tanàna farany ia mbola faly manentana antsika apodiko ndraiky le programme teo nandroany hariva zany antsika efa misy soirée ao amin'ny Cotton Club Majunga manomboka amin'ny 6 le izy dia ahitantsika démonstration ahitantsika manalazy dia lahady maraina amin'ny 6 rendez-vous de départ ary amin'ny Cotis amin'ilay carnaval io zany na tsy anaty club ianao na olona tsotra na fikambanana asana anao mba ho tonga amin'io carnaval io satria
io ahitana hoe reto jiaby ny dansy misy eto Majunga ary reto jiaby club hiara mifety tsika moa satria avy ny fetiny reny de zay de manaraka anazy tsy hainy tsy hisaotra ireo zay nanampy anay tamin'ny hetsika zay festival king ny karakaranay anisan'izany ny transport Kotisy Majunga ny zareo avy any Antananarivo ny sud Madagascar sy zareo avy ao amin'ny Andaorandi ry zareo avy amin'ny hôtel Mastery de ry zareo avy amin'ny ligue de danse tsy hainay tsy hisaotra satria ny ligue de danse Omboeny dia nanampy anay betsaka tamin'ity hetsika zay karakaranay ity ary ny radio télé nakay ny RTN zany nanampy betsaka anay koa ry zareo raha tsisy andreo ngambany de tsy tanteraka koa zao hetsika karakaranay zao anisan'izany koa ny Cotton Club Majunga saotra tompoko ya fanentanana farany ho anao atry manentana antsika rehetrarehetra mpandihy eto Majunga fa opportunité goavana be ho anareo mpandihy sy compétiteur eto Majunga ity zavatra anankiray ity satria mety ho lasa danseur international misy nareo raha sendra ka ohatra ka tany ity ka azonareo ilay amboara voalohany any Tamatavy ary nahita nampanao stage amaly fa tena manana potentiel goavana be mihitsy ny mpandihy eto Majunga ka manalasa antsika rehetrarehetra anohana ny ekipa atsika eto Majunga amin'izay zavatra zay am'ladiny fotoana atsika raha riva soirée rapitsy koa mbola misy soirée spécial afro latino ao amin'ny Master Elia zay manomboka amin'ny valo dia avy eo misy an'ilay finale Ligue de Champions Liverpool contre Real de Madrid miaraka jerevantsika ao amin'ny Master Elia sotra betsaka tompoko ya soratsika ry zareo avy ao amin'ny Oasis Dance ito taptanana ny Mahajanga sy pampiofana eo amin'ny tontolony izay dihy izay mankasitraka anareo nanaiky ny vahiny teto amin'ny fotoanany fampalalam-bavao mankasitraka tompoko toizatsika ny fotoanany fampalalam-bavao amin'izao atoandro izao mbola tafiditra ao anatin'ny fotoanany Ramadan isika amin'izao fotoana izao dia misy ny fanadiadiana nataon'ny mpanao gazety mikasika ny fandehanany hanikotrana eto taptanana ny Mahajanga raha ny zavatra hita dia azo lazaina fa misy fitombony tsy tony amin'ny fiainana andavanandro ny fandehanany hanikotrana amin'izao fotoanany Ramadan izao hoarantsika ny fanadiadiana iarahantsika amin'ny Anise Rasmandimby tsy mandeha firy ny tsenan'ireo hanikotrana izay ilaina amin'ny vanim-potoanan'ny Ramadany amin'izao fotoana izao raha ny nambaran'ireo mpivarotra valy tena azo tamin'izy ireo tsy misy vola ny olona izay no isan'ny antony tsy mampandeha ny tsenan'ireto mpivarotra ireto ity hitantsika amin'ny sary ity mpivarotra kida mitantara ny fahitany ny tsena ao anatin'ny vanim-potoanan'ny Ramadany mpivarotra kida eto Marilaka dia aleo tsisy Ramadany satria tsisy Ramadany olo mividy raha mafy rehefa misy Ramadany olo mife lasa le olo mihina majinjiky tsy mihina aleo foana tsisy Ramadany dia manahoana ny vidinentana ohatriny akatramin'ny ohatrina le kida misy ohatrany andavanandro foana 5 000 7 500 10 000 arakaraka an'le arakaraka amin'ny foana fa tsy mampiova tsenanay misy ny Ramadany tsy azo lazaina hoe mandeha be fa iny any mety anton'izay raha fahafantanao azy mihitsy tsisy vola olona raha ohatra ka hoe oharina amin'le tsy fotoanan'ny Ramadany zany zao andro Ramadany zao manahoana mba misy ovana ve misy ovana fa kely foana fa reo tsy raha mandray maro reo mandray sahaza ho amindreo foana raha eto aminao zao ohatrina ny kida 10 000 7 500 12 500 4 000 5 000 mbola eo amin'izay resaka hanikotrana izay ihany ny teto amin'ny sonjo indray mitovitovy amin'izay ihany koa ny valiteny azo tamin'ny mpivarotra izay nanaovana fanadiadiny eo ihany ozy izy ny tsenany sonjo amin'izao vanim-potoana ny Ramadany izao tamin'ity tsy dia nandeha fa taloha nandeha tamin'ny Ramadany faharoa taona hery taona amin'izao tsy dia mandeha fa tamin'ny taloha nandeha fa tamin'izao tena tsy mandeha zahay izao mangaresolo 5 000 nefa 400 marosana tsisy va zany hoe nisy fiakarana zany le nisy fiakarana satria nakarindreo nanomboka Ramadany nefa tsy mandeha tsy dia mandeha tsy tiaka ny tamin'ny taona lasany fa 5 000 fa tamin'izao miakatra nakarindreo kelikely nanomboka ovina zay nanomboka tamin'ny faherinandro zay any am-potony zany miakatra ary potony any nampiakatra anazy teo am-pividianana nireto hanikotrana ireto indrindra ity ramatoa iray ity no sendra ny mpanao gazety nambarany fa zava-dehibe ny fihinanana ny hanikotrana rehefa ao anatin'ny vanim-potoanan'ny Ramadany aharo voanio ny tena mahatsara azy ny antondiako dia mividy sonjo zao hoanina amin'ny Ramadany dia nasy avidianana hoe hanikotrana ndro atao io mba matezateza agnaty kibo
mba mahadignidigny zany hoe madigny andro hariva fa satria isakariva foana mboka misakafo. Dia anao zany natony manatanteraka ramadany? Manatanteraka zaho ka ariko bonusy ty zao. Isan'ireo sakafo tsy afa-misaraka amin'ny kofotoro zay ataon'ireo mpinosolamo matetika ny voanio. Nanontaniana ihany koa ny tsenan'ny voanio teto amin'ny ity bazary ny maro laka ity. Mitovitovy ihany ny valiteny azo tamin'ny mpivarotra. Eo ihany ny tsena hoy izy ireo. Tsy mandeha voanio, tsy mandeha tsenanay olona tsisy vola. Dia ohatriny ka hatramin'ny ohatriny vidin'ny voanio? Voaninay ato 5 000 ka hatramin'ny 10 000. Tsy afa-misaraka amin'ireo mpinosolamo zay manatanteraka ny fifehezana mandritra ny volana masina ramadany, ny resaka épices maro isan-karazany afangaro an'ireo sakafo na ny kofotoro zay andrahoan'izy ireo amin'iny fotoana ny hariva iny. Aiza ho aiza indray ary ny tsenan'izany épices zany manazava ity mpivarotra iray ity. Indrindra ohatrany hoe ty masala ty zao tena mandeha, poivre, huiliky, nde jiaby misy mandeha be koa zany izy amin'ny ramadany. Tena ramadany ohatra zarasiny reto mandeha, kondimanga reto mandeha, io kapoka raika efa-jato. Inona zay? Amin'ny zarasiny. E ty masala ty zao 2 kapoka. Amin'ny ankapobeny zany, raha izay no zava-misy dia somary maisamesatra ny tsenan'ireo mpivarotra anikotrana amin'izao vanim-potoana ny ramadany ho an'ny taona 7 sy 4 izao, tsy mitovy amin'ny andavanandro. Izay mikasika ny fandehanany tsenany anikotrana eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga amin'izao fotoana ny Ramadan izao. Afa amin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao rapitso kosa no ahitantsika ny fomba fikarakarana ireny hanikotrana ireny ho an'ireo mpino islamo izay anisany mankafy izay hanikotrana izay. Toizantsika ny fotoana ny fampahalalam-baovao fa mialohan'ny hidirantsika amin'izany dia rahantsika aloha ny filazana manjo izay voaray amin'izao atoandro izao. Amin'ny alahelo lehibe no ilazana atsika namana sy tapaka ahafany ava-malalanay Rasoa Manafy China Philippine na antsoina hoe Sina miasa ao amin'ny PMI Mabibokely dia nalain'iray nody any aminy ny andro ny lakamisy fa 4 ny volana May 2024 lasa teo iny tokony tamin'ny 7 ora alina omaly ka ity ny solon'ny fampandrenesana ho antsika rehetra. Ny razana dia mbola iaretatory ao amin'ny tranony reniny eny amin'ny jeunesse sport eto Mahajanga anio dia alevina ihany koa eny alevina eny Belbaka ny andro ny sabotsy fa 4 ny volana May taona 2024 amin'ny 2 ora tolakandro. Andriamanitra ny no ombantsika rehetra hoy ny avany ilay maty. Toizantsika ny fotoana ny fampahalalam-baovao fa eo amin'ny tontolo ny herinaratra sy ny angovo kosa dia anisany mbola sakana lehibe eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ny resaka herinaratra sy ny angovo. Misy ny paikady vaovao napetraka ny fitondram-panjakana malagasy mba ampiainana ny fandaniana amin'ireo enti-manana ampiasaina amokarana ny herinaratra sy ny angovo izay. Nisy arak'izany ny hetsika nataon'ny tompon'andraikitra eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga sy ministry ny angovo ary ny akoranafo eto amintsika nanao ny hetsika mba ahafahana mitsitsy ny fandaliana eo amin'ny sehatra ny angovo sy ny herinaratra. Teny toerana asitraka rarin-jatovo. Ho fitsitsiana ireo angovo ampiasaina eny anivon'ny trano-mpanjakana sy ireo toeram-piasana miankina amin'ny fanjakana dia nanatanteraka atrikasa ho fankan-kevitra amin'izany ny eo anivon'ny foibe-paritra miadidiny rano ny angovo ary ny ankoranafo ny maraina teo atao amin'ny hôtel Coco Lodge. Niaraka tamin'ireo mpiara-mombona antoka amin'izy ireo dia ny COI na ny commission d'océan Indien izany. Alors l'objectif de l'atelier c'est de présenter les résultats des audits énergétiques qui ont été réalisés à Majanga. Donc on a fait en tout 2 audits énergétiques ici. On a audité le bloc administratif et l'hôpital de Majanga. Et donc l'objectif de l'atelier est de présenter ces résultats aux bénéficiaires ainsi qu'aux autorités locales pour donner des recommandations sur l'efficacité énergétique dans les bâtiments publics. On a des participants des autorités locales
et ainsi que des gens, des représentants des différents bâtiments qui ont été audités, donc le bloc administratif et l'hôpital de Majanga. Aharitra ray andro izao atrikasa izao ary andraisan'ireo olo-mpanjakana maro anjara. Mbola isy mantsy ny fanaovana fitsirihana ireo trano-mpanjakana hafa atao aoriana ny bloc administratif sy ny hôpital CUC Androvo. Izay nanatanteraka izay fitsirihana izay natao tamin'ny 1 sy ny 7 ny volana aprily lasa teo. Izay mikasika ny angovo eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga fa hivadika amin'ny lafim-baovao hafa amin'ny fomban-drazana malagasy. Nisy ny fivoriana nataon'ny OMC eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga nandinihana ny raharaha mikasika ny fomba fitantanana ny douane Miarinarivo eto Madagasikara sy eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga tapaka fa nisy ny fanovana ireo mpitantana eny amin'ny douane Miarinarivo eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Efa ny herinandro lasa teo iny no nanaovana ity fivoriana ity fa androany kosa no anambarana amin'ny fomba ofisialy ny fanovana ireo mpitantana eny amin'ny douane Miarinarivo eny Tsararandro. Horatsika ny fanampanazavana iaratsika amin'ny Anise Rasamandimby. Ampanjaka Rasamy manana indray no ampanjaka Beniboeny amin'izao fotoana izao. Nasolo ny toerany ampanjaka Rasoamody. Araky ity taratasy izay nivoaka ity, nosoniavin'ireo solotena mpanjakana eto Mahajanga izany taratasy izany. Dia mitarika amin'izany ampanjaka be Rasamy manana izay mikabe sorazana hoy ny fomba fitinenana azy amin'ny fomba nentim-paharazana. Izy ny eo tsy misy lefitra na hoe namany fa zay moko ny fomba zay nanaovany hoe andovagna ny fomba nentim-paharazana dia manohy ny anjarany izy fa izy no baiko boko aminazy ro afagna manompo amin'ny fanompo amin'ny razana. Misy dingana maromaro zay tsy maintsy arahina ny amin'ny fametrahana n'ity ampanjaka Beniboeny Rasamy manana ity eo amin'ny toerana ma ampanjaka Beniboeny azy raha ny fanazavana ireto mpandala ny fomban-drazana Sakalava ireto. Isy ny fiakaran'izy ireo eny amin'ny douane Miarinarivo. Dingana voalohany dia mandeha mikozy amin'ny razana izy. Vita ny fikozegna amin'ny razany dia miditra amin'ny lapan'ny mpanjaka na mitoerana amin'ny douane mamory ny olo pikatroka ny douane dia mizara ny taratasy ny fanompoa be ka lazaigna eto zany satria tsara mba miara mafantatra amin'ny alalan'ny radio. Voalaza ato anatin'ity taratasy ity ihany koa fa nosolona ihany koa ny fahatelo eny amin'ny douane Miarinarivo amin'izao fotoana izao. Efa tsy Andriamatoa Edouard intsony fa nosolona any Andriamatoa Emile indray izany toerany fahatelo eny amin'ny douane Miarinarivo izany. Raha ny vaovao ray sy voarakitra ato anatin'ity taratasy izay nosoniavin'ny OMC eto Mahajanga ity. Ny fahatelon'ny douane ao amin'ny douane Miarinarivo Mahajanga je tapaka fa lazain'ny mpitondra fanjakana dia Monsieur Ravray Emile. Ny fahatelon'ny douane dia mbola misy fandaminana ieragna mpanjaka mina amin'ny fotoagna zay mamety azy amin'ny manaraka ka tsy maintsy lazaigna eto zany satria zany moa ny rantsamangaika mahatombo ny fanompoa ny douane Miarinarivo. Nambarany tompon'andraikitra sy ireo mpandala ny fomban-drazana Sakalava eto Mahajanga. Tsy misy fiovana fa mitoy ihany ny fanatanterahana n'ireo dingana rehetra zay tsy maintsy arahina mialohany ahatongavana amin'ny fanompoam-be 724. Dia manohy ny raharany nentim-paharazana zay eo amin'ny lafin'ny fanompoa amin'ny douane Miarinarivo Mahajanga ka mitoy ny fanompoa raisigna manomboka eo amin'ny tomainty indrindra fa ny voambaravara indrindra fa ny fitampoa mifaragna amin'ny rebika. Tapitra eo zany ny fanompoa amin'ny taona ny 2022 ka manaitra ny mpiara-manompo malagasy mbo hiara misy hetsika fiovany miaraka aminay tompony andraikitra indrindra ka faharoa tompon-drazana miatrika Tremaso zao dia mitarika amin'izany ampanjaka be Rasamy manana izay mikabe sorazana hoy ny fomba fitinenana azy amin'ny fomba nentim-paharazana. Izy ny eo ho an'ireo rehetra mpandala ny fomban-drazana Sakalava nambarany tompon'andraikitra fa dia tsy miova ny fandaram-potoana rehetra. Ny toa mainty no fandaram-potoana akaiky indrindra mialohany anatanterahana ny fanompoam-be 724 hoy ny fanazavan'izy ireo. Tsy miova ny toerana fa eny amin'ny douane ny Andriamsara efa damanakasina eny amin'ny douane Miarinarivo ihany no anaovana ny fanompo.
izay tary ny ampanjaka rasamy manana ampanjaka beny boeny. Izay no vaovao avy eny amin'ny doany miarinarivo eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga fa eo amin'ny tontolo ny ehitra kosa tsy zavatra tsy maintsy atao fa adidy ho fampandrosoana ny firenena ny fandoavan-ketra raha ny voalaza ny tompon'andraikitry ny foibeny ehitra eto amintsika hoentina ampandrosoana sy anaovana ny fotodrafitrasa eny amin'ny firenena no antony andoavana ireny ehitra ireny. Horantsika ny fanampanazavana iaratsika amin'ny Aldo Rakotoarlala. Tsy vesatra ho an'ny olo-pirenena ny fandoavan-ketra fa adidy hoentiny ampandrosoana ny firenena misy azy. Tsara ho fantatry ny rehetra ihany koa hoy ny tompon'andraikitra avy amin'ny foibe ankapoben'ny etra fa amin'ny alalan'ny etra no ahafahan'ny fanjakana manangana ny fotodrafitrasa maro samihafa eto amintsika. Inona moa no ampiasana ny etra io? Inona moa le hoe etra milamina? Ny resahana eny dia hoe ilay fitakiketra mihitsy zany dia tena atao avoazina sy aratsaraina mba tsy ampivezivezy ny mpandohetra. Tokony ho fantatry ny mpandohetra efa maninona izy ny mandohetra ary eo anatin'ny mangarahara lavitry ny kolokolo zany. Satria rehefa fantatry ny olona daholo ny fomba fikajiana ny etra io ngambany dia mety tsy voarebireby amin'izany intsony ny mpandohetra. Eto koa zany ny etra dia lasa fitaovana entina mampandroso ny firenena. Dia azo lazaina zany fa ny etra zany dia tsy vesatra fa entina analana fahasahiranana zany ny etra fa tsy vesatra velively ho an'ny olo-pirenena tsirairay. Ka dia eto dia miantso ny rehetrarehetra mba hiara-misalahy amin'ity fampidiran-ketra ity satria tsy vitan'ny mpiasa ny etra samy rery izy io fa ao ny fitondram-panjakana, ao reo amin'ny vondoboka tsinjaram-pahefana, ao reo mpandrarara toe-karena, ao reo olo-pirenena tsirairay dia ao ny mpiasa ny etra mba hifarimina famina fa iroborobo zany fampidiran-ketra zany ary amin'izay tokoa zany dia mety avita fotodrafitrasa maromaro tsika rehefa betsaka ny etra miditra satria araky ny hita amin'izao aloha dia mbola lany eo amin'ny fampandehanan-draraha fotsiny le vola azy ny etra fa rehefa betsaka izy io dia afaka manao fotodrafitrasa sika ary zay tena mampandroso zay fanaovana fotodrafitrasa zay. Dia misy ny tenin'le namana anankiray avy any aloatra mangoro any hoe etra voaefa fa antrana amin'lefa. Ny olo-pirenena tsirairay dia samy tompon'andraikitra avokoa amin'izay fandoavan-ketra izay. Izay ny tontolon'ny fandoavan-ketra eto Madagasikara ka ny voalaza teo moa dia tsy zavatra tsy maintsy atao fa didiny tsirairay manao izay fandoavan-ketra izay mba ahafahana manangana ny fotodrafitrasa eto Madagasikara. Fa eo amin'ny tontolo politika kosa no resantsika dia niaona ny vantana tamin'ny mpanao gazety avy ao amin'ny gazety boky frantsay Paris Match ny filoham-pirenena malagasy Rajaonarimampianina ny farany herinandro lasa teo iny fanontaniana maromaro no napetraka ny mpanao gazety tamin'ny tindry mitoraka ity tafitra tao anatin'izany ny mikasika ny faniliana ny kandida ho an'ny fifidianana filoham-pirenena eo ihany koa mikasika ny vina ny fampandrosoana ho an'ny taona 2024 izay avina napetraka ny filoham-pirenena malagasy eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Nahitambaliny avokoa ireo fanontaniana napetraka ny mpanao gazety avy ao amin'ny gazety book Paris Match avy any la Frantsa ity. Horantsika ny fanampanazavana. Nandray ireo mpanao gazety ny Paris Match tao hiavoloha ny filoham-pirenena malagasy Rajaonarimampianina ny farany herinandro lasa teo iny. Nivoaka an-gazety ny tafatafa ny fanaovan'izy ireo. Anisan'ny fanontaniana ny mivaingana tamin'izany ny fiheverana fa mampiasa ny lalam-pifidianana vaovao mba tsy ahafahan'ny Andriamatoa Marc Ravalomanana izay filoham-pirenena teo aloha sy ny filohan'ny tetezamita teo aloha Ian Rajoelina ilatsaka hofidiana ny lalàna mikasika ny fifidianana io. Tamin'ny andininy mikasika ny bulletin mitondra ny laharana faharoa sy mikasika ny lalàna mifehy ny haino aman-jery. Novaliany filoham-pirenena Rajaonarimampianina fa tsy nikendry olo-tokana ireo andininy lalàna ireo. Nakana ohatra tamin'ny lalam-pifidianana tany Eropa sy tany Frantsa ny fanaovany pahalalàna ny fitakiana ny bulletin laharana faharoa izay mametraka ny fiainana ara-pitsarana ho an'ny kandida ilatsaka hofidiana filoham-pirenena. Tsy azo atao ihany koa ny mikendry olo-tokana raha anao ny famolavolana ny lalàna hoy ny filoham-pirenena hatrany. Notsopahany ACC na ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana ireo lalàna mifehy ny fifidianana ireo
raha ny nambara ny mpanao gazety avy ao amin'ny parimatch aona indray ary no fandraisan'ny filohampireneny io fanapa-kevitra noraisiny ACC io novaliana avy hatrany izany fa taratry ny demokrasia ny famelian'ny ACC izany ka rehefa nanome heviny ny ACC dia namafisy ny filohampireneny ny hery amin'ny fampiarana ilay lalàna no mamafisy ny filohampirenena hatrany fa afaka mandray anjara amin'ny fifidianana filohampirenena ny tsirairay anisan'ny nambarany ihany koa fa tsy afaka nilatsaka ho fidiana filohampireneny Andriamatoa Marc Ravalomanana sy Jean Rajoel tamin'ny taona 2013 noho ny fifanarahana nini amin'izao fotoana izao kosa afaka mandray anjara amin'ny fifidianana filohampireneny ireo olona voalaza ireo anisan'ny fanontaniana napetraka ny mpanao gazety avy ao amin'ny parimatch ihany koa ny mikasika ny vina ny fisandratana ho an'ny taona 2013 izay voalazan'izy ireo fa taratra ifikirana amin'ny fitondrana ny nametrahany filohampirenena ankehitriny io fisandratana 2013 io tsotra ny valiteny ny filohampireneny fa taratra ho fitsinjovana amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara no nametrahana io vina io maro ankoatrin'izay ny fanontaniana napetraky ny mpanao gazety avy ao amin'ny parimatch mikasika ny Madagasikara sy ny toejava-misy eto amintsika amin'izao fotoana izao efa mivoaka an-gazety io resadresaka nataony filohampirenena Hera Rajaonarimampianina sy mpanao gazety avy ao amin'ny boky an-gazety avy ao amin'ny parimatch any la France. Ny farany herinandro lasa teo iny no nandraisan'ny filohampirenena malagasy ireo ny mpanao gazety avy any amin'ny gazety boky parimatch avy any la Frantsa izay fa eo amin'ny vaovao iraisam-pirenena kosa anisany maresaka amin'izao fotoana izao ny eny amin'ny fitaovan-tserasera ny Facebook sy ny YouTube fa nametra-pialana ny filoham-pirenena frantsay Emmanuel Macron manoloanan'izay dia manambara fa mbola perinasa ny lehilahy amin'izao fotoana izao ny fionany tamin'ny filohan'ny Russie Vladimir Poutine omaly hoaratsika ny fanampanazavana iaratsika amin'ny Aldo Rakotoarlala. Manatanteraka fitsidiana any Rosia ny filoham-pirenena frantsay Emmanuel Macron ny alakamisy faefatra amby roapolo ny volana May teo nandray azy tao Saint-Pétersbourg ny filoha rosianina Vladimir Poutine ny resana manokana teto ny fifandraisan'ny Moscou sy ny firenena tandrefana rehetra miray hevitra amin'ny filoha Amerikanina Donald Trump izy roa ireto mba tsy hiona amin'ny mpitondra koreanina tavaratra samy manameloka io mpitondra koreanina tavaratra eo ny firenena rosianina frantsay ary ny amerikanina tamin'ny fampiasany sy fanaovany andrana nokleary ny firenena frantsay sy ny firenena rosianina dia miray hevitra tanteraka amin'ny firenena iranianina amin'ny fandarana ara-nokleary izay mety hiditra ao anatiny etsy ankilan'izay nefa dia tsy nankatoa io hevitra ny firenena iranianina eo ny filoha amerikanina Donald Trump ary nandray fanapa-kevitra mba tsy hiditra ao anatin'izany. Izay ny vaovao iraisam-pirenena fa averina vakina amintsika indray ity filazana manjo izay voaray ity. Amin'ny alahelo-be no ilazana antsika namana azy tapaka fa ny ava-malalanay rasoa manafy China Philippines na antsoina hoe China miasa ao amin'ny PMI mabibokely dia nantsony ray ody any aminy ny andro ny lakamisy fa 4 ny volana May taona 2024 tokony tamin'ny 6 ora alina omaly ka ity ny solo ny fampandrenesana ho an'ny rehetra ny razana dia mbola iaretatory ao amin'ny trano reniny eny amin'ny Jeunesse Sport eto Mahajanga dia hoalevina eny Belbaka ny andro ny sabotsy fa 4 ny volana May taona 2024 ho avy izao amin'ny 2 ora ariva. Andriamanitra ane no omba atsika mianakavy hoy ny fianakaviana rehetra.
iny ihany koa no entsika mamarana ny fotoana ny fampalalam-baovao tamin'ity atoandro ity hankasitrananao nanaraka izany fotoana ny fampalalam-baovao izany hatramin'ny farany hisaorana ihany koa ireo teknisianina sy ireo namana mpanao gazety niara-nisalahy na ahafahana nanolotra ny fotoana ny fampalalam-baovao tamin'ity atoandro ity ho antsika ihany koa izay manaraka ny onjapeo 450 megahertz dia ho isy ny mitantara mitohy izay ho arahantsika rehefa vita ny fotoana ny fampalalam-baovao mametraka ny veloma mandrapitafa ho amanaraka indray veloma tompoko. Le thé glacé Santo, votre source de santé, nanucha onoto.